hermanos, ya ni tuvieron cuenta. Tena hita bery vao mitodika makany a. Zava ty. Satria za eto no mijoro. Eto zany no mijoro a. Eto zany no mijoro dia le mifanitsy amin'ity zany mila esoana. Eto ianao. Fataovy eto ava hita be vao mitodika kely aty a. Esorina ndray rato a. Fataovy eto ava. Tsy afaka haka reto. Rameto dia batora outra camisa. Só se matar cada vez. E outra se matar cada mar. Arreta, nggak semet. Rato. Arreta. Arreta, nggak semet. Siapa kesan cuma deh.
sany efa mazava be a fifaliana aloha zany ataontsika re am'tiny ty ya firesoana eto atramotsika de fifaliana fanonany fifaliana hoe nomen'Andriamanitra fahefana sy hery efa misy antso atao amin'ny teloma tafiditra miaraba tompoko afaka miteny avy hatrany tapaka moa le tao amin'ny teloma teo afaka mamerina miantso le teo fa nisy fatapahana zany le izy teo a tsara zany mba somary mijerijey fa miverina izy teo tafiditra anao miaraba tompoko ye ambassadeur ny Aosoa tsy misy ministra satria mpitondra fivavahana dikany mpitondra olona makany an-danitra dikan'izay volan'ndepianatsika teo ele izy fitondrana olona makany an-danitra tokoa zany a de samy mandre avokoa mitsika ny am'tiny ty moa de tena fifaliana sy firavoravoana aky ny teniny misy antso ao amin'ny teloma andeo raisitsika mbola izy teo ihany moa zany ty a resitsika vetivety anao tapaka avany aminao any le izy ny am'tiny ty mantsy a efa nisy toromaky anomeny ambassadeur-ny Aosoa na eno tsara ianao teo a ny amin'ny fifaliana atao amin'ny fanjakany Aosoa zany hoe fifaliana karaha tena ifaly ianao sy ravoravo de tafiditra anatin'izao fanentanan'izao kanefa hoy ianao hoe hanao débat ianao de raha miraka fanontaniana mety tsy voavaly eno eo satria tsy mbola fotoana ny amalina ny fanontaniana am'tiny ty a fanehoan'Andriamanitra sy anino zanak'Andriamanitra rehetra fifaliana ao amin'ny fanjakany Aosoa mbola anatin'ny fifaliana tranotsika tafiditra atao amin'ny terma to evangelistra
toromarika dia neny ambassadeur-ny Aostralia fa nampitena ny asan'ny beboly dia nahatsapa mihitsy hoe tena nahazo hery mihitsy satria tena hoe nitonomy ambassadeur-ny Aostralia tamintsika nomenantsika zany ny fahefana avy any an-danitra fandavana amin'ireo bevoly ireo ary dia isorana mihitsy moa Aostralia amin'ny namin'izany atsika ny ambassadeur ray aman-dreny Sedoara izay tena mikarakaratsika ary miavana atsika tsy mitsahatra mihitsy ny mampahery maneho atsika ny toromarika ny fampianarana ary dia tena matsiaro sabatra mihitsy ary tena voaray tsara mihitsy ny toromarika sy ny anatra rehetra fampahirezana rehetra izay neny ambassadeur-ny Aostralia ray aman-dreny Sedoara atsika ty iny zany ka atsika zanak'Andriamanitra dia sady tena miomina tsara nafantatra ny Aostralia tsika tamin'ny alalan'ny ambassadeur-ny Aostralia ray aman-dreny Sedoara zany midika fa ao aminy ny fanahy faminaniana ary ny fanahy masina nefa dia miteny fa tena adiany anankiray ny Aostralia tokana ihany mivalana Aostralia tsy misy fisarahana ao amin'ny Aostralia ary izay rehetra tiany Aostralia dia voalohany tena tsy maintsy tiany ambassadeur-ny Aostralia izy satria tsy misy nahafantatra amin'izany Aostralia zany tokoa tsika raha tsy teo ny ambassadeur-ny Aostralia ary dia hiaraka amin'ny ambassadeur-ny Aostralia foana tsika zay misaraka amin'ity isika ary hoanareo ihany koa zany zay ny andefan'ny antso dia nataony ambassadeur-ny Aostralia teo dia antsoina nareo zay ny andefan'ny antso atao manatena ny Aostralia fa tsy misy famonjena afa-tsy Aostralia ary raha mbola mieritreritra no any an-danitra ihany dia tsy misy afa-tsy Aostralia ihany no lalana tsy fahamarinana ary fiainana mitondra makany an-danitra ary tsy misy nahafantarantsika izany Aostralia zany raha tsy ny ambassadeur-ny Aostralia izany raha mbola manaiky nefa marina zany Aostralia zany dia tadidia tsara mihitsy fa ny fanahy faminaniana izay nahafantarantsika izany Aostralia zany dia ao amin'ny ambassadeur-ny Aostralia ary ny fanahy masina dia tsy mampisaraka izany fanahy masina zany fa mampitambatra ny fanahy masina araka ny teny rehetra zay efa neny ambassadeur-ny Aostralia antsika teo iny ka dia faly tokoa izy morala tena faly amin'ny pensy ny toromarika sy ny fananarana ny fampahirezana rehetra izay nomeny ambassadeur-ny Aostralia antsika teo tsapa mihitsy hoe tena teny mpitiavana daholo no nomeny antsika teo reny ary dia voaray tsara tsy rehetra namarany ambassadeur-ny Aostralia tamintsika teo dia mirary soantsika rehetra samy miorona tsara sy asa tsaratsarany amin'ny Aostralia ary hifankaty tsara ary tsy hisy fisarana mihitsy amin'ny Aostralia fivana mazay mientritsika ho an'ny famirezana fa mandroso foana ny fampitonany Aostralia mahery foana ny fampitonany Aostralia efa menantsika ny fahefana mpandresitsika miaraka amin'ny Aostralia ka dia samy tahiny Aostralia dao tsika rehetrarehetra ie da iny Aostralia ihany koa ny evangeliste avy any amin'ny faritra Fianarantsoa iny amin'ity anio ity tena fifaliana tokoa satria tsy nisy mpitondra olona anankiray ho any an-danitra izany teto ambony ty tany ty afa-tsy ny ambassadeur-ny Aostralia ary mbola nitondra olona ho any an-danitra koa zany ambassadeur-ny Aostralia zany dia mbola nameny fahefana sy ny jery tafiditra aleo amin'ny teny mamy araba tompoko miaraba ny ambassadeur-ny Aostralia dia ny ray aman-dreny samy Sedoara dia miaraba ny ireo pasteur morala koa fanapitana fandarana sy zanak'Andriamanitra manerana Madagasikara anisy fifaliana dia fanentana pasteur tena fifaliana asika zanak'Andriamanitra tokoa reny nabarany ambassadeur-ny Aostralia reny satria tena io tokoa tsika vao tena manfana na voa atsika ary tena fifaliana sy misy tahaka an'izany ka tena ampy somary raisitsika vetivetiketiny ny RTL miaraba tokoa ty ny fanapana ia mba azo kapikely le telemary efa misokatra tompoko tiny amle miazo tamin'ny telemary eny tompoko somary miandry kely tsika eo amin'ny telema mbola tsy misy miditra aloha fa miandry kely ny ambassadeur-ny Aostralia vetivetikely izy eo ampiandrasana ny antso zay ho ataony ambassadeur-ny Aostralia atsika amin'ny toin'ity
koa dia mbola manitanao hatrany hoe ianao tsara zatra toromarika rehetra. Tafiditra tompoko. tena soa daholo. tena soa. Miaratsiny amin'ny rahalahy teny tapahana mila manjavakely a. Iny Mety tompoko. hoe ambassadeur a dia hiraka zany hoe olona mirary hiraka solony ahosoa any hoe pisolo tena any ahosoa any aby ambassadeur dia tsy misy système na ministre zany na hoe premier ministre fa izy olona mirahana fotsiny ka midikany olona mirahana zany dia ambassadeur ny fensolana azy. Dia tsy manangana gouvernement izy satria tsy fidirana zany mihitsy amin'izy resaka fivavahana fandaminana asan'Andriamanitra ny izy zany. Na ny fanjakana misy hoe président dia premier ministre dia ministre resaka fanjakana indray zay fa ity tsy resaka fanjakana etetany fa fanjakan'Andriamanitra dia tsy misy an'izany fa mba soloteny mety hoe ambassadeur dia ho an'ireo hoe notivady eo fa dia bahina ho naiky natao Soratra masina any zany tiany ataony ambassadeur Osoa. ka iny ihany ka naiky anao an'izy teo Iny le nametraka an'le hoe mino ny marive ianareo. Kapetoana le fanontaniana ilokana vetivety azy. Eny Fa io tompoko. metraka fanontaniana hoe inona ny tiany apetraka. Eny tompoko. Ia dia afaka miantso zany le olona. Miantso zany ilay olona anankiray izay nameraka fanontaniana teo hoe hanao débat raha mbola mandray ianao satria tafiditra ianao tompoko. Fantaniako zany hoe mino fefa misy masomary zatra protestante catholique tsinitsinna olona Aza miteny institution angamba ianao anatin'ilay izy mialatsiny fa zay fantaniako hoe mino venareo hoe masomary zany moa zany mary zany zan'Andriamanitra fa tsy tapahako te efa nanontany teo zay dia efa novaliana sa mbola tsy hainao tsara efa valim-panontaniana teo. Eny efa voarain'ny ambassadeur Osoa zay fanontaniana zay ary. Eo ampiandrasana satria namerina mena le fanontaniana indray zany hoe mimivy anareo any Marie. Tafiditra tompoko. Ya, kasi zay averiko zany izy. Nyany maheno tompoko. Maheno tompoko. isan'ira io ampianariko anao zany fa io Osoa zanak'Andriamanitra io dia indray ary izy no voalohany tamin'izay no arin'Andriamanitra. Izy tena marina amin'ny namorona. Raha ny zavatra misy zany dia tsy manana reny izy amin'izay ohatra zay fa raha ny ray izy dia manana izy dia ny ray ilay narilanga sy ny tany. Rehefa hidiny ety ambony tany kosa izy dia aloha zany tontolony eo ambony izay misy ny azy zany hoe tsy mbola isy akory ny olombelona dia efa nikisista zany Osoa zanak'Andriamanitra zany. Rehefa tonga indray ny fotoana tsy maintsy hidiny ety an-tany ka hidiny ety an-tany io zanak'Andriamanitra io ny lalàna ny tany zany zay olona hipetraka eto dia tsy maintsy olombelona manana structure ohatran'izao teo olombelona zao ka hanao mission ity le zanak'Andriamanitra io ary mission permanent zany hoe somary lavalava dikan'izay teny maharitra zany ka amin'izy anao manao mission elaela zay dia tsy maintsy hivadika olombelona izy mba tanteraka azy lalàna ny famoronana zany fa ngamba tsy didiranareo lalina fa zay mihitsy izy ho an'izay mafantatra ny tontolony any ambadika any mafantatra an'izany ho an'izay mety manana anjarana dikan'izay fa zay ny lalàna napetraka ao an-tany izy milatsy mipetraka eto dia tsy maintsy olona ohatrantsika zao ohatran'ny nareo fakahita io misy maso misy olona misy tongotra sy maso mihafa
tena hoe structure noho izany zany a mba hahafahany zanak'andriamanitra hipetraketo ka vitan'le missiony a dia tsy maintsy ho ateraka ny olona izy ary ny fomba nanaovana azay a dia mifidy vehivavy andriamanitra hiteraka azy zany hoe moyen nampiasaina izy a mba ahafahana mampiditra ny zanak'andriamanitra ho tonga ety ambony tany dia raha raisina amin'izay sazy kosa le zany a dia azo lazaina hoe reniny mihitsiny a izay moa zany Maria satria la natura zay niteraka dia reny satria tsy maintsy nampinonoina izy fa tsy koretra dia misy zatina menazy fa tsy maintsy nampinonoina reniny izy a dia mazava hoe fa reniny izy amin'izay enta zay fa raha amin'ny structure amin'ny hoe nandefasana anazy a dia tsy manandrany izy satria izy avy any ambony a dia tsy tsisy reny izy tena marina raha amin'izay fa raha ny zava-misy hitan'olombelona zany a dia azo considerena hoe reniny Maria satria nitsotro anazy nitsaraka anazy anamelona anazy tany alanin'ny olo sy mahasolihafa zany ka izay ngamba ny azavena anao mikasika ny amin'iny a mikonoatra ny amin'ny fomba fiaingany sy ny mahasamihafa ny fanontaniana mety tianao apetraka zao tsy haiko hoe inona mety tianao apetraka fa miankina amin'izay zany raha azonao tsara zay a dia fantatranao a tokony ho arahana mikasika ny amin'izay indray mety ho anontanianao ngamba miandry hatramo ny fanontaniana mbola tianao ho anontaniana moa zany ny ambassadeur Ochoa rehefa azonao a izay noteniny zay tafiditra anao tokoa ia misaotranao ray aman-dreny tsara be manao fampitohevitra amiko anao fa lafon'ray Yaoshua Yaoshua moa zany Jésus na Jesosy na Jesu zay moa zany fanontaniana amperan'indray hoe Yaoshua ve ozy no Jesosy a na Jesu na Jésus tafiditra tokoa da tena mizay dia zao Yaoshua tsy mitovy amin'ny Jésus tsy mitovy amin'ny koa ny Yeshua Yeshua mitovy amin'ny Jésus ihany zany ny antony a dia tsotra i Jésus a dia zay atao hoe Jesosy na Jesu na Jesasy satria na Yeshua dia andriamanitra ny Grika ao amin'ny baiboly toby a no ahitanao zay hoe Jésus c'est un nom grec baiboly toby traduction œcuménique de la Bible hitanao koa izy eo amin'ny God Church New Version zany baiboly anglisy indray izy io Jesasy izy a izy Greek form any na Grika le izy ny mpamonjy nefa ny araka lalàna John 82 de Jiosy avy amin'ny Jiosy ny famonjena John 7 zany a tsy mitovy leo satria ndray dia nanarana Jiosy ary nanarana Jiosy a dia voapofo mihitsy le hoe mitondra ny anarany ray a le zanak'andriamanitra io atsika mahafantatra fa ny baiboly a dia io any Hébreu na ny Jiosy ka raha voaka ny référence le tena narana marina zany tsika azona famonjena dia tsy maintsy mijery le baiboly Hébreu a fa fahamarinana mihitsy ny zavatra zany ohatra hoe raha tia anaty fampantarany Bouddha ianao a dia tsy boky aty Afrika ny ijeranao za fa tsy boky any Chine hoe ahoana ny tantarany Bouddha satria zaka any Sinoa zany andriamanitra zany ka raha ohatra anao ijery kosa ny tantarany andriamanitra le ao anatin'io baiboly io dia izy io nadika avy amin'ny baiboly Hébreu sy mivadibadika moa fampitrana ny Hébreu dia hoe lasa mivadika Grika dia to mivadika Frantsay sy Anglisy dia to lasa gasy dia tsy maintsy jereva anaraka ny maha Hébreu an'ilay izy zany a le andriamanitra zany ka ny anaran'ity zanak'andriamanitra ty dia mitondra ny anarany ray fa 17:11 John 17:11 miteny hoe tehirizy ireo ray masonao amin'ny anaranao zay nimenao ahy John 17:11
diny anaran'ilay ray nefany a araka ny voalazan'ny testamenta vaovao satria any mahitana azy izay amin'ny baiboly hebreo a dia ia araka ny samote chapitre 15 verset 2 ny samote moa dia exodosy amin'ny teny gasy zany hoe exodosy toko fahatelo dimy faharoa efa voadikany professeur Tsoraki André izy io tamin'ny teny frantsay satria André Tsoraki dia professeur en lettres jiosy izy io ary mpandika amin'ny teny maro samihafa an'le baiboly hebreo zany fa tsisy erreur ny zany andika dia jiosy izy a mandika amin'ny teny firenena maro samihafa dia ao amin'izany exodosy 15:12 zany a 15:2 no nafantara fa il y a le nom du Père, il y a le nom de l'Elohim, du Père, du Moshe, de nos ancêtres aussi. Zany hoe ny anarana io zanak'Andriamanitra io zany dia manomboka amin'ny anarana hoe ia satria mitondra anarany rainy izy. Noho izany zany a tsy mety le Jésus, tsy mety le Jesosy sy ny maro samihafa noho ny amin'izay lalàna zay satria fantatra le anarana amin'ny teny hebreo fa raha tsy misy ny baiboly hebreo dia mety hoe samy namorona teny ka fa le baiboly hebreo misy existe fa saingy fotsiny hoe zava-misy no vainga le anarana zany dia ozany hoe mitovy ve reto itandrevany tsy mitovy satria samihafa izy ndray jiosy a anarana jiosy satria avy any amin'ny jiosy ny mpamonjy normaly tsy maintsy jiosy io anarana io a le anarana Jesus Jesus sy Yeshua kosany a zay Jesosy ihany anarana grika indray dia satria ny mpamonjy tsy grika fa hebreo jiosy dia mazava zany fa tsy mitovy ireo a satria ndray fantatra hoe ia fomba ino zay ia zay anao dia Andriamanitra jiosy zay dia Yahoshua zany Andriamanitra jiosy ary dia kosa hoe zay jiu dia tsy manana zay lettre sisa zay zany le Andriamanitra jiosy a donc tsy jiosy le izy a fa ny grika dia conclusion tsy mitovy reo. mino fa voarainao tsara ny fanazavana teo a tafidranao tompoko ia sosa tompoko nareo zany moa zany engy amin'ny teny original foloana mihitsy zany somary fitomboa mihitsy originalité amin'ny fitomboa mihitsy izy nareo zany izy miolona amin'ny originalité amin'ny fitomboa mihitsy zay moa ny fanontaniana napetrany teo paster zay no fanontaniandray a napetrany izy teo a voarainy zany lay valim-panontaniana dia hoe nareo ve ozy izy a miorona amin'ilay originalité a ny fitomboany mihitsy tafiditra tompoko zay teo any an-danitra dia tsy maintsy miverina amin'ny fahamariana satria hoe lalàna hoe avy ny andro ary tonga ankehitriny a afaka marina hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamariana John 4:24 lalàna zany zany hoe rehefa mitady ny fahamarina ianao zany a dia tsy maintsy miverina amin'izay hoe mivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamariana inona fahamariana hoy zay Yahoshua hoe izao lalàna sy fahamariana sy fiainana tsy misy olona mankany amin'ray raha-tsy amin'ny lalana zany hoe raha ho any amin'ny Andriamanitra tena maro mio anao zany a dia tsy maintsy mandeha mankany amin'ny Yahoshua satria izy mafaka mankany araka lalàna sy ny fahamarina rehefa mpiasa soratra masina moa zany ka tena hitady amin'ny Andriamanitra jiosy io a dia zay ny lalàna napetrany ao satria dia io dia lalàna dia ny lalàna indray dia teny hoe avy any amin'ny jiosy ny famonjena ny mpamonjy zany dia jiosy ilay mitondranao mankany amin'ny lalàna sy fahamarina mankany amin'ray zany a jiosy ary izy hoe tsy misy anarana hafa asan'ny apôstôly 4:12
azany apôstoly 92 tsy misy anarana hafa azahoan'ny olona famonjena ary zany anarana zany toinona fambelan-keloka azany apôstoly 10:43 azany apôstoly 10:43 zany hoe rehefa te hazo fambelan-keloka anao zany a mavovonjy ary te hazo famonjena anao a mba ho any an-danitra dia tsy maintsy manaraka an'ilay anarana tokony ianao satria hoe tsisy anarana hafa noho izany tsy resaka originalité mihitsy izy fa ao ihany le originalité satria tany ny originalité lazona le famarinana fa tena lalàna mihitsy izy hoe misy anarana tena mitondra famonjena ary tokana izy dia ny afantarana nefa nametraka an'ilay anarana ilay mpamonjy hoe ilay mitondra makany an-danitra hoe za dia mitondra ny anarana iray ka raha voadiso anao zany amin'izay zavatra dia lasa manika an'ilay lalàna zany lasa tsy azonao le famonjena satria efa nametraka lalàna izy hoe tsy misy anarana hafa azany apôstoly 92 hoe tsy misy anarana hafa nomenany olona ambany lanitra azo famonjena noho izany a takiana le anarana zany rehefa te hazo famonjena ianao fa rehefa ohatra moa zany hoe tsy te hazo famonjena ianao dia tsy mivaky loha amin'ilay anarana tendray moa zany tsy terena zany fa rehefa te hitady an'ilay famonjena ianao zay hoe mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia tsy misy takianao io anarana io ianao olombelo raha tokony stricte izy le anarana mitondra makany amin'ilay mpamonjy mba vavonjy a fa raha vao tsy ianao strict amin'izany a manao foana mamompena efa lasa mamompena dika zay tsy tsara izany a fahendrena zany dia tsotra tady an'ilay originalité anao a satria zay rehefa hamarinana zany hoe tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy anao sy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana zany hoe tadiavinao sy ny fahamarinana zay zany a rehefa te ho afa-keloka sy ho afa-pahotana na te voavonjy ianao zay zany mivalin'izay teny zay fa tsy hokony hoe nareo hoe te hiverina any amin'ny original raha milafindray tsy hitako loha zay maranty an'izay a kanefa iny tsy dia izay loatra fa tsary zany zaranao zany mety original satria tena originalité am'izay zany fa tsy le hoe original raha ohatra zay ma tsy hivery original dia ohatra hoe hivery ny teny bref hoe zany ianao dia hanao fomba ny bref eny ianao zany sy maro samihafa fa n'izy tsy hany fa ilay lalana makany amin'ny famonjena no nasiana andehananao dia efa nafantatra araka ny soatra masina sy lana fa iaoso azy dia io anarany oso na azonao famonjena dia tsy azo anaovana erreur io satria lalàna takony ianao zao raha mananarana rakotsotra rakotso pierre dia tena raha voavaina hoe rakoto lala pierrette zay fa tsy mivoaka ny vola ambanky zay ngavana fa zay zatra normal zany vola ambanky da tsy mivoaka raha vao miova ny anarana dia nahoana moa re ty anarana mitondra famonjena ty no ovaina sady tsy possible mihitsy hoe anaran'andriamanitra zany ovaina zany efa namana efa tsy fahendrena trony zany anaran'olombelona raha ovaina ny amin'ny tribonaly efa ankaiky be hoe maninoko iny ovainao ty anaranao ty ary tsy misy olona manay tena voanovoanarana zany hoe ovain'ny olona any ny anarana fa tena mampiady zany fa raha olombelona raha tsy mahavita sady tsy manaiky an'izany maika ve raha andriamanitra ovaina ny anarana dia efa mahafantatra izy fa tena hoe io ny anarany a dia amin'ny fandanjana sy ny fanomezam-boninahitra anazy dia avy ireo hiverina aminazy ny anarana satria efa namoaka lalàna Isaia 48:11 Isaia 48:11 ny voninahitro tsy meko ny hafa indrisy ozy a lotonga ny anarana voninahitro kosa tsy meko ny hafa zany hoe tsy tian'andriamanitra manova le anarany zany dia areo areo atansika teodray no miresaka fa andraiky amin'ny folo sy latsaka folo eo a eny tompoko akoriraka zay koa tena maro fa dia anatina am'izay mbola fa areo atansika teo a mareotsika ndray a manaraka dia miraso tsika eo tainao soa tsika ezarehetra zany a arakitsony zany dia miresaka mantytesmatsitsika manatonga ny andraiky amin'ny folo a dia afaka miresaka eo fa raha ny amin'ny famarina fatena gama nefa mety amby zay fa raha vao misy mipetraka dia tsy mamatsony efa visaka zany efa mitsotra marina zay visaka zany foray tompoko tainy aoso ihany koa ny ambasiteny aosoa dia ny ray aman-dreny a Samson Doara namiainy izay valim-panontaniana izay a ho anao izay nameraka ny fanontaniana teo a voaraina avokoa sitra tiana nambara tamin'ny toy ny ity a
presque moa ianao zany tafiditra anao tafiditra miaksotra betsaka toko fa vory afatra fa fotoana manaraka nanambola resaka satria lina be aminy satria afinaritra be le de miraroso ho an'ny fanakiasoa de misotranao ihany koa ny amin'ny ty anio ity mbola anatin'ny fanitana motsika mbola misy 15 minutes na 10 minitra eo eo afatsika zay mbola anao fanitanana miditra afatsika ihany koa mbola manao ihany koa ny fifaliana amin'ny ity satria nomen'Andriamanitra fahefana sy hery andrava ny asana devoly totsika tamin'ny alalan'ny teny zay nomen'Andriamanitra ho teneny ambassadeur Joshua ho antsika zanak'Andriamanitra rehetra tsy anatahotra ary tsy hororo mihitsy fa vonona hiady sy andrava rehefa valo de ny fahavalo ny famarinany zany de ireo anjery ny mivadika sy ny firongony sy ireo miaraka amin'ny trahitra hatraty amin'ny farany ambany indrindra zay miasa eto ambony tany ity na anatin-dranomasina zany de samy efa nomen'Andriamanitra atsika koa ny fahefana andravana azy tafirinao tokoa Miarabany ambassadeur Joshua Saint Étoile ny tenako de miarabany pasteur Rides pasteur Panetana de miarabany zanak'Andriamanitra rehetrarehetra anambarany hafaliko ako voalohany aloha de amin'ny sorana be ho an'ny dadatsika Andriamanitra rehetrarehetra Joshua satria banirany Joshua satria Joshua tsy olombelona satria Joshua vonjena de nanome hasolon-tena izy ambassadeur mandresy tamin'ireo Saint Étoile de tena misaotra be any Joshua mihitsy satria raha tsy nanana zany ambassadeur Joshua zany de tsisy fanantenana mihitsy aminahy ary tsy aminah rehefa mitsika rehetrarehetra depony eto ambony tany de zara raha hoe mbola nahazo hoe famindrako afaka makany amin'ilay satria raha tena marina tsy mendrika ho antsika mihitsy le hoe ho any an-danitra ho any amin'ny Joshua de sorana be koa ny ambassadeur Joshua satria tena mampianatra fotsy tsy mitsahatra ny manorany foana lalana mahitsy mampianatra ny zavatra rehetrarehetra ohatrany hoe rehefa fomba fandroana devoly satria tsy misy nizaniza fakampianatra anao zany fa mampianatra fotsiny olona hoe devoly zany ohatra zao devoly ohatra zao fa tsy miteny divana aminazy fa mamelona anazy indray raha ny torohevitra ataon'ilay olona de tena sambatra be mihitsy manana ambassadeur Joshua de lasa felim-panantenana indray zay satria mbola manana accès ho any amin'ny Joshua ho any amin'ny ray mihitsy ny ala zay toerana misy an'ireo devoly zay mpialina sy mikony tamin'Andriamanitra toerana faran'izay ambony efa eritreretina hoe tsy tokony tonga anao zany mihitsy tena mahasambatra be na mahainao zany fotsiny de ampirona be fanantena fotsiny any Joshua tsisy araka aminazy mandrakizay ianaradiana azy foana de izany ito rehefa tena izy fa tiana de fantako izy fa tsy mona de za koa tsy hovataka anazy satria zay fatao aminazy de tianazy mandrakizay de tsara mitsiny mandrakizay de sotranareo ny asamfarana de mirarosoana rehetra tahiny Joshua daholo any ambassadeur Joshua indrindrindrindra de mampahirenao foana amin'ny asany Joshua de tsy maintsy ho vita de mampahirana zanak'Andriamanitra rehetrarehetra de tsika rehetra de miara-manao amin'ny asany Joshua fa tsy andrasantsika ny olona ivelany eo de mirarosoantsika rehetra ho tahiny Joshua de mbola hisy tena zany dahora faminy
Manao tale. Allô? Allô? Magnino tsara tale? Maty zany jiro? Ie. Maty ny jiro aty. Ok. Ya. Ya, teny so.